Famonjem-panahy natao antsika Diego. Vaovao koa donc zegny e. Tegna raha vaovao marigny. Hetsiky fitoriagna filazantsara maventy karakarain'ny Fiangonana Advantista amin'ny taraignany fahafito miaraka amin'ny mpitory teny internasionaly efa kalaza lahy amin'ny fitorian-teny nafarigny avy agny ivelany. Amboararako ihany programanao. Roa le 21 jusqu'à samedi le 31 mai 2025 amin'ny toerana magnaraka reto rendez-vous-tsika. Commune urbaine de Diego Suarez. Église adventiste en face ny dispensaire. Maison de la culture Banja ary agny amin'ny angle zone Ambalavola. Aza adigny e, roa le 21 jusqu'à samedi le 31 mai 2025 famelabelarana ara-baiboly iarahanao amin'ny Fiangonana Adventiste amin'ny tanànany fahafito isaka hariva amin'ny 6 ora sasany. Rendez-vous-tsika: Commune urbaine de Diego Suarez. Église adventiste en face ny dispensaire. Maison de la culture Banja ary agny amin'ny angle zone Ambalavola samy amin'ny 6 ora sasany hariva. Ouverture officielle. Dimanche le 18 mai 2025, carnaval lehibe amakivaky tanànan'i Diego arano fizaham-pahasalamagna maimaimpoagna maraindraigny jusqu'à rivariva ao amin'ny gymnase couvert. Iasavagna mantsakay zay raha jiaby gratuit. Tongava maro.